1500 gilets de sauvetage nividiana tamin'ny volan'ny Gotmano na hoe Groupement des Opérateurs Maritimes de Nosy Be izay hivondronan'ny mpandraharaha mpisetra amin'ny fitateragna an-dranomasina izay mampitohy Nosy Be Ankify ndraiky Ankifigny Nosy Be ka samby nahazo anjarany ny mpikambagna tsiaraikiaraiky. Nizara gilet izahay satria hita fa maro fitarainan'ny mpandeha amin'ny halafosan'ny vidin-javatra donc vola tagnatin'ny caisse-n'ny Gotomano zagny nividianagna gilet 1500 zay nizaraigna. Mbola tsy ampy izy io fa miezaka zay zegny magnentigna re tompony sambo koa zegny hagnampy zegny manky amizio andesigny magnantsara sécurité voalohany. Eo koa zany ny hamaliagna hetaheta ny mpandeha Nosy Be Ankify sy Ankify Nosy Be. Ny vola madiodio ny Gotomano, vola satria isaka sambo mandeha magnapetraka vola agnatin'ny caisse donc 100% vola ny Gotomano no ividianagna gilet io ary io koa moa zavatra efa nangatahiny mpikambagna agnatin'ny Gotomano hoe mba ho hisy zavatra tsara atao amin'io volan'ny cotisation io ka ny hitanay zany no natao tapaka tamin'ny assemblée générale dia hividianana gilet le vola zay agnatin'ny caisse-n'ny Gotomano. Resaka sécurité aloha ho lazaiko voalohany e, mba miangavy passager indrindra indrindra passager zay mitondra zaza madiniky Mba asiagna gilet le zaza. Efa nivanga gilet Godmano zao. Matetika anareo ray aman-dreny fo magnano gilet fa adignanareo magnano gilet amin'ny zaza. Ka mba miangavy anareo zany mba hagnano gilet zaza. Amin'ny resaka fagnadiovagna port Godmano efa magnadio port. Hitanay fa mbola tsy ampy zay. Fa hiezaka zay. Hagnano aménagement misimisy amin'ity taogno 2026 ity, hagnano aménagement espace vert ataonay maromaro, hanohy izay asa amin'ny fagnadiovagna. Ity 2026 ity moa izay entinay hagnitsy izay tsy mety tamin'ny 2025. Vao eo moa mivoaka tamin'ny fivoriagna niaraka tamin'ny mpiara-miasa jiaby, nanome toromariky miaraka tamin'ny APMF hoe, Zao avy aby zavatra tsy mety areny, indrindra indrindra zegny ny tsy fanoratagna agnaragnan'olo agnatin'ny cahier, zegny ny mandeha tsy tsy misoratra agnarana, zegny zegny agnisan'ny asanay amin'ity 2026 ty, de magnentagna ny vahoaka mba hagnatogno bureau ny Gotomano hividy billet fa tsy mividy billet antsokosoko agny fa maro amin'iregny olo magnano asa ratsy. Ke miangavy anareo mba hivanga be agnatin'ny guichet unique agnatin'ny bureau-n'ny Gotomano amin'ny mpandeha jiaby. Atao izao ho fagnatsaragna ndraiky fagnambaragna fa tokotro ho modely ny mpitondra ndraiky tompony sambo fa indrindra indrindra ho fiarovagna ny mpandeha.